Pejim-baovao hafa tanteraka kosa indray dia nampahafantarina tamin'ny fomba ofisialy ireo caisse enregistreuse vokatry ny fiarahamiasa eo amin'ny sampandraharahan'ny hetra sy ny governemanta japonais hanatsarana indrindra ny fomba fiasa eo amin'ireo orinasa nandray vola mivantana amin'ny mpanjifa izy ireto. Ny andindim-baovao avy hatrany ary eo amin'ny sarin'ny namana Christian Rakotondramanga eo amin'ny fanadihadiana nentiny ny namana Lova Ramanantsoa. Caisse enregistreuse miisa 250, mitentina 5 miliara ariary, vokatry ny fiarahamiasa amin'ny fitondram-panjakana japonais malagasy no atolotry ny sampandraharahan'ny hetra na ny DGI ireo orinasa mifandray mivantana amin'ny mpanjifa, entina hanamorana ny asa fikirakirana vola izay sahanin'izy ireo. Nampahafantarina tamin'ny ofisialy tetsy amin'ny ministeran'ny Toekarena sy ny Drafitra etsy Anosy ireo fitaovan'ireo io tolakandro io. Tombontsoa azo moa zany dia le resaka fifampitokisana e, satria hatramin'izay zany ohatry ny hoe zay hoe vola maty tenenina eo fotsiny no raisina ny vola maty ny orinasa, fa amin'ny fisian'ity le caisse enregistreuse ity zany dia mba hoe misy antoka kokoa zany tsika hoe inona marina ny tena vola miditra tamin'ny orinasa isan'andro isan'andro. Le karazana orinasa ametrahana an'ireo caisse enregistreuse ireo zany dia le orinasa mivarotra mivantana amin'ny mpanjifa zay aloha zany tena hoe tanjontsika amin'ity voalohany ity dia vitsy ihany koa moa ny isan'ireo caisse enregistreuse ireo raha ohatra ka hoe oharina amin'ny tena isan'ny mpandraharaha rehetrarehetra. Dia ny safidiana aloha zany ry zareo ireo hoe manodidididina ny resaka restauration sy hôtely sy quincaillerie ohatran'izay. Amin'izao voalohany izao dia toerana miisa dimy voafidy manokana no anatanterahana ny dingana andrana amin'ny fampiasana reto caisse enregistreuse reto, araka ny fanazavana nomenanay nandritry ny fotoana. Afaka volana vitsivitsy kosa, rehefa tsikaritra fa nahitam-pahombiazana ny vanim-potoana andrana, dia orinasa miisa 135 aloha no tolorana maimaim-poana azy ireo, satria ny fitondram-panjakana malagasy no mandray an-tanana ny hilany rehetra.